RG Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, qui s'acharne tel si loisir. Vous présente Ni Vavan. La fagina Arapasalaman, Tsara Kaltao, Azompissé Namnanjitch. Des minoteries de l'océan Indien. Manul Chano Ni Vavan. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Indahar pour un prix remisé à 240 000 arias. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. PEF, Manul Chawanao ni Fimpala Lambovo. Rentrée en L1, 6 décembre 2022. Inscription ouverte au Cap 3000, Anjav. Matula Pilamina Namerakam ni France Call. Manul Chano ni Vovo. Miemtren fampiakarana fampanoavana ireo tompony andraikitra roa eo anivon'ny Transparency International. Izy ireo izay nijoro teo anoloan'ny polisy ekonomika nosy Maly noho ny fitorinana nataon'ny gel azy. Androany, nisesy ny fanohanana ireo mpisehatra amin'ny ady amin'ny kolikoly, nataony vondrona iraisany pirenena. Mety tsy ho tratra amin'ity fivoriana ara-potoana ny anteny Meritiny Codeminier, izay andrasa maro amplamina ny sehatry ny arena kibonitany. Ou une fédération des opérateurs miniers malagasy, teboka mano tsy mbola hifanarahany sehatra tsy miankina sy ny fanjakana ao anatin'izay. Mitaky politika mazava ny fampiroboroboana ny sehatry ny indostria ho ny vondrona eropianina, i Madagasikara izay tsy mbola manan'izany ka mamparisarisy ireo mpampiasa vola. Maro namony ainy vokatry ny anohanana ny be fotakatsimo amin'izao fotoana izao, saingy fady any an-toerana ny manisany matika tsy hahafantarana mazava ny tarehimarika atreto. Mahery ny telo alina amin'izao fotoana ireo olona voamanina fa tratry ny COVID-19 ho an'ny Chine ho Maly Alarobia, na teo aza niezaka nataon'ny fitondrana ny an-toerana hifehezana ny valin'aretina. Miantsy prian'izay. Tonga soa indray ato anatin'ny fotoanany fampalalam-bavao amin'ny fiteny malagasy eto amin'ny fahitalavitra kolo atena ny arahaba. Ho antsika rehetra miara-dalana aminay amin'izao oro izao manasanao ihany koa anaraka ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany isantarantsika izay ny emitra amin'ny fotoana tsy voafaritra ny fampiakarana fampanoavana ny Rafito Sanketakandriana izay talepana tanteraka sy Rakotomalala Dominika izay filohan'ny filakevim-pitantanana eo anivon'ny Transparency International. Izy ireo izay nijoro teo anoloan'ny polisy ekonomika nosy Maly noho ny fitoriana izay nataony teo anivon'ny groupement des exportateurs de laitier azy ireo. Raha tokony ho natao androany, ny emitra amin'ny fotoana tsy voafaritra ny fampiakarana fampanoavana ireo mpikambana eo anivon'ny Transparency International Initiative Madagascar, izay notorin'ny gel na ny groupement des exportateurs de litchi, anton'izany ny fametrahana angokevitra fanairana na signalement teo anivon'ny pôle anticorruption na ny PAC 67 hectares sy tany amin'ny parquet national financier any France, izay nataon'ny Transparency International sy ny fangatahana ny anokafana fanadiadiana mifandraika amin'ny ahiahina kolikoly sy mety ho eloka ataon'ireo orinasa eo amin'ny fanondranana litchi malagasy makany amin'ny vondrona eropeanina. Eo anatrehan'ny fitoriana ireo tompony andraikitra roa eo anivon'ny Transparency International Initiative Madagascar, nijoro teo anolohan'ny polisy ekonomika nosy ny firaisamonim-pirenena androany. Ho azy ireo, miady ho amin'ny tombontsoan'ny malagasy ary miady amin'ny kolikolin'ny Transparency International Initiative Madagascar antony anohanana azy ireo. Mahita dia misy ny enquête policière mandeha amin'izao fotoana comme police économique ni reo filohan'ny Transparency eto Madagasikara sy ny directeur exécutif tsy any ny olanay izany satria procédure ohatra procédure rehetrarehetra rehefa misy manenjika fa nitovizanay amin'ny Transparency International na société civile rehetrarehetra dia miady ho an'ny tombontsoan'ny malagasy
ny fahitana anazy hatramin'izay ny Transparency International dia miady ho an'ny tombontsoan'ny Malagasy, miady amin'ny kolokolo dia any ny tiana hijoroana hoe raha olona miady ho an'ny tombontsoan'ny Malagasy izany mba miendrika ny tohanana. Any amin'ny fitsarana ny raharaha satria enquête judiciaire io dia apetraka amin'ny fahendren'ny fitsarana izany ny fitsarana mba tsy hitanila hijery ny tena maro. Etsy ankilany, eo anatrehan'ireo zava-misy eto Madagasikara ankehitriny, manamafy ny tokony hametrahana ny lalàna ho amin'ny fiarovana ireo mpampaneno lakolosy sy mpiaro ny zon'olombelona ihany koa ny firaisamonim-pirenena. Tena manaporofo hoe tena ilaina ny fametrahana an'ilay lalàna mahakasika ny fiarovana mpisintona ny lakolosy miaraka amin'ny mpiaro ny zon'olombelona. Amin'izao fotoana izao io lalàna io dia mbola tsy mahafantatra an'ilay lalàna hoe inona ny afaran'ilay lalàna na efa niara niasa tamin'ilay izy ary izay fiaramanitra iraisamonim-pirenena fa mangataka izay hoe mba anisany afaka manatrika an'ilay travaux de commission mahakasika ny alohan'ny voany fitianana an'ilay lalàna eny anivon'ny teny merampirenena. Dia androany izany izay manamafy hoe ny fiarovana sy ny fanomezana sehatra malalaka fa ny mpisintona lakolosy rehetra sy ny mpiaro ny zon'olombelona hanao ny andraikiny amin'ny mahafiraisam-pirenena anazy. Tsy ahivina, nitory ireo tompona andraikitra teo anivon'ny Transparency International Initiative Madagasikara NIGEL namaly ny antsona taon'ny polisy ekonomika ira fitsonketak'andrina talem-panatanteraka sy ira Kotomalala Dominika filohan'ny filankevi-pitantanana eo anivon'ny Transparency International Initiative Madagasikara. Androany no voalaza iakarana fampanoavana mahakasika izany saingy izao mihemitra amin'ny fotoana tsy voafaritra izao. Famisesilan'ny fanohanana avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena ho an'ireo mpisehatra amin'ny ady amin'ny kolokolo eto Madagasikara amin'izao fotoana. Eo anatrehan'ny fitoriana ireo tompona andraikitra roa teo anivon'ny Transparency International. Manohitra izay endrika fanohitohinana ny fikatsahana ny mangarahary izay ny vondrona iraisam-pirenena raha ny fanambarana izay navoakan'izy ireo tamin'nyity androany ity. Etsy ankilany, mankahery sy manohana ireo rehetra manoha ny ady amin'ny kolokolo ihany koa ny eo anivon'ny antoko amin'ny Malagasy miara-miainga. Ny toivakana ny fanehoan-kevitra nataon'ny vondrona iraisam-pirenena androany ho an'ny fanohanana ny ady amin'ny kolokolo eto amintsika, manohana ny vahoaka Malagasy sy ny governemanta ary ny fiarahamonim-pirenena amin'ny ady amin'ny kolokolo izy ireo ary manohitra izay hetsika rehetra manohitohy anareo ezaka fikatsahana fangarahana sy tamberina andraikitra ary fahalalahana maneho hevitra. Ankoatran'ny fanambarana iombonana nataon'izy ireo, samy nanamafy ity fanambarana ity tamin'ny tambazotra tserasserany avy, ny maso ivo amerikana eto Madagasikara sy Comore, ny maso ivon'ny Royaume-Uni monina sy miasa eto Madagasikara sy Comore, ny maso ivon'ny Frantsa eto Madagasikara, ny maso ivon'ny Allemagne, ny Bureau de l'Ambassade Royale de Norvège eto Madagasikara ary ny vondrona Eropeana monina sy miasa eto Madagasikara sy Comore. Etsy ankilany, isany nanameloka ity tranga fanenjehana ny Transparency International Initiative Madagasikara ity ihany koa ny antoko Malagasy miara-miainga, mahasari-piaro ny antoko Malagasy miara-miainga hatramin'izay ny ady ho an'ny fahalalahana maneho hevitra, ny fitakiana ny mangarahara ary ny ady amin'ny kolokolo sy ho an'ny fitsarana tsy mitanila hoy ny fanehoan-kevitra izy ireo. Efa sendra ny mafy noho ireo ady ireo ny mpikambanao amin'ny antoko toa ny Randriamanana Jeannot ka rariny raha mankahery sy manohana ireo rehetra maneho ny ady hoy hatrany ny fanehoan-kevitra. Manana didy amin'ny ady amin'ny kolokolo avokoa na olontsotra na mpisintona lakolosy na fiarahamonim-pirenena na antoko politika satria firenena iombona ny Madagasikara ary samy mitsinjo izay mahasoa ny mpiraitanjanaka avokoa isika hoy hatrany ny antoko Malagasy miara-miainga. Fa teboka maro no ilaina fandiniana sy avaliny ao anatin'ny tedibolam-panjakana ho an'ny taona 2024 ho ny teo anivony firaisamonim-pirenena roa tamin'nyity androany ity. Sehatra maro izay tsy mamaly akory ny laharam-pambena ny firenena no nampiakarina ao anatin'izay tedibolo izay. Manao antsoavo amin'ny soloa solombavam-bahoaka manoloan'izay izy ireo andinika lalina sy hametra-panontaniana amin'ny governemanta izay tena tokony hitondrana ny teboka laharam-pambena ho an'ny vahoaka amin'izao fotoana izao. Tsy mbola nisy fiakarana tahaka ity teo amin'ny tetibola ho an'ny andro-panjakana tao anatin'ny folo taona hoy ny firaisamonim-pirenena roy. Tsy ny laharam-pahameana nefa no tena ifatohin'ny tetibola fa ny fananganana foto-drafitrasa tahaka ny fanorenana kianja sy ny tanàna vaovao izay tao fampatoriana mitsangana hoy ireo mpanara-baovao. Fiakaran'ny tetibola ireo dia tsapa fa ny namivahana kokoa ho an'izay fiakarana izay dia ny eo amin'ny secrétaire d'état izay miandraikitra ny nouvelle ville zany dika zany fa ny
politika mpanjakana dia mamivana kokoa eo amin'ny fanaovana an'ireny fototrafitrasa mpanjakana izay mampametra mpanontaniana ihany aloha ny atreto hoe raha amin'ny zava-misy iainantsika ao anatin'izao fotoana izao a dia tena mamaly ny filana tokoa ve raha ohatra izay fiakarana zay hitana eo anatin'izay ohatra ny fijerevana ny fanaovana an'ireny trano mora ireny izay inona sy antenaina fa tokony hipetraka mazava tsara dia ny etriamboalohany a ireo fepetra mba tena hahafahan'ireo vahoaka malagasy majinika misitraka an'izay fotodrafitrasa mety ho atao zay ankilany mahakasika ny tetibola ho an'ny fanomanana ny fifidianana fifidianana roa no tokony atrehan'ny madagasikara amin'ny taona ho avy ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana ben'ny tanàna ity farany izay tsy hitantaratra ao anatin'ny tetibola kanefa ilay zavatra nataony mazava tsara ao a dia ilay fifidianana filoham-pirenena présidentiel ozy izy mazava be lay linina ao anatin'ilay izy izay manodidina ny 40 miakatra 40 miliard d'ariary eo zany mbola fantaniana foana hoanao apetrakay hoe tafiditra ao anatin'io ve ilay fifidianana maira sa tsy tafiditra zay nyvalina zay aloha zany a dia ataontsika angambany hoe tokony tany amisenina efa ry zareo ary miteny hoe tsy ampy ilay tetibola raha izay zavatra zay a dia mbola tsy hananana y lay donné fa mazava ho azy a raha io montant io no iarahana amin'ilay fifidianana maira dia ozy zay hoe tena niaina lay izy ary tsy ho ampy zay izy raha ny expérience sy ny zavatra hitantsika eo amin'indrindra indrindra ny fanangonana nyireny valim-pifidianana faran'izay aingana izay efa tokony ampiasaintsika ny teknôlojia moderna ahafahana mahazo an'la valim-pifidianana faran'izay vetivety di ao anatin'izay ihany koa dia tokony hojerena manokana zany zay hoe mba tena ho vita araky ny tena hoe ao anatin'ny délai na fotoana vitsy ilay valim-pifidianana zay zay nefa mila volo zay ka raha izay tetibola misy ao zay a dia mino izahay fa tena atao hoe tena tsy ampy ilay izy raha hoe tena ny zava-misy efa niainantsika taloha no jerena mangataka ny tokony sy ny fanaraha-maso ny fampiasam-bola rehetra noho izany ny firaisamom-pirenena indrindra ho an'ny fividianana ka tsy hovidiana amin'ny tisherta ny olona ary ny tena safidim-bahoaka no hitondra ny firenena fa hijanona ao anatin'ny akon'izay fotoam-pivoriny anteny mera-pirenen'izay any sika ao anatin'nyity vaovao manaraka ity teboka mano no tsy mbola hifanarahan'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana amin'izao fotoan'izao ao anatin'ilay volavolan-dalàna ifeny arena kibon'ny tany hatramin'izao mety tsy ho tratra amin'ny aty fivoriana raha potoana ny antenimera pirenena ity ny antenimera rotonta arak'izany mahakasika ny kôdy minera ny fomba vijeriny eo anivon'ny fom na ny fédération des opérateurs miniers malagasy onona saina mety ho amin'ny taona ho avy indray vao hivoaka ny kôdy minier vaovao hiasan'ireo mpandraharah raha ny zava-misy herinandro vitsy izay no ny farana ny asan'ilay komisiona mandravina ireo sosokevitra avy amin'ny fanjakana sy ireo mpisehitra isan'nytokony eo amin'ny arena kibon'ny tany sy ny loharanokarena ary stratejika ka moana ilay volavolan-dalàna ifeny arena kibon'ny tany na ny kôdy minier taorian'izay fandravonany CRDA izay anefa maro ireo teboka tsy hifanarahan'ireo mpisehitra isan'nytokony ka mampikatso ny raharaha tapa fa mbola misy poin de divergence be da be betsaka maro tao anatin'le le zavatra zay no fampiresahana rehetrarehetra dia ny kasa anao a dialogue public privé DPP malgré a mbola tsy afaka sy tsy atao toerana ny solotena avy amin'ny présidence zay tokony anatrika an'le izy amin'ny DPP anazy fa tsy ho niveau amin'ny ministère no afaka amin'ny vaaolana satria raha afaka amin'ny vaaolana ny ministère efa teo amin'ny fakakevitra dia efa rava ny mety zavatra hoe nanahirana ao anatiny raha nyfandinihana anazy aloha satria le lalàna tsy hoe atao isataona ohatra ny loi de finance fa zavatra hipetraka ampolo taonany dia izay mandinika hoe tsy tsara ny rotorotoana fa tsara mihitsy nisin'le asizy le hipetrahana ao anatin'la DPP dia any vao afaka tena hoe mazava tsara daholo zany ny sain'ny tsirairay avy a dia ny tompony teny farange moa ny fanjakana foana ho anatin'ilay izy raha ny fanadiadinana natao isan'ny teboka tsy iraisan'ny fanjakana sy ireo avy amin'ny sehatra tsy miankina ny fahareta ny fahazahoan-dalana hitrandraka ireo karazana abasehitra ny famaritana ny loharanokarena ary stratejika sy ny sisa miankina amin'ny fahavonoana ny fiadinan'ny repoblika araka izany sy ny fisiany marimaritra iraisana eo amin'ny mpisehatra isan'ny tokony no ivoahan'ny kôdy minier vaovao na tsy amin'ny ity taona ity
La fomba vao afa kosa indray dia manoloana ny fanehoan-kevitra nataon'ny solombavam-bahoaka mila vonjy. Tao amin'ny anamanjery avavy mahakasika ny antoko malagasy miara-miainga. Naneho ny heviny tamin'ny alalan'ny ampitondra teny ny antoko ananamafy fa ny asa. Mahasolombavam-bahoaka no tokony masona raha misy ny fitiavan-tanindrazana. Tsy manana lesona omena ny antoko MMM ihany koa ny solombavam-bahoaka mila vonjy. Raha ny fanazavana trandy Gaeton, Andriatsilavo. Nazava ny fanehoan-kevitra nataon'ny mpitondra teny ny antoko malagasy miara-miainga androany, manoloana ny fanehoan-kevitra nataon'ny solombavam-bahoaka mila vonjy Philobert, voafidy tao Ambovombe Androy, mahakasika ny antoko malagasy miara-miainga. Ny somary mahagaga dia raha naheno ny resaky solombavam-bahoaka mila vonjy, izay solombavam-bahoaka ny Ambovombe moa izy, dia manome lesona, manome karazana hevitra izay tsy voeritreritra akory. Tsy fatany akory amin'ny MMM dia zavatra tiana tsindrina eto dia hoe tsy mahana lesona omena ny antoko MMM ary tsy mahana compte à rendre amin'ny député mila vonjy sy ny avi ny antoko MMM fa ny MMM dia mahana compte à rendre amin'ny mpikambana ao aminy sy ny vahoaka malagasy izay manaraka ny toedraharaham-pirenena. Nanamafy ihany koa ny ao anivon'ny antoko malagasy miara-miainga fa ny asany amin'ny mahasolombavam-bahoaka manoloana izao fanatana lalina iaina ny firenena izao no tokony imasona raha misy ny tena fitiavan-tanindrazana. Ohatra amin'izany ny tokony hijerena manokana ny olana ara-tsosialin'ny mponina sy ny faritra ary ny distrika nahalany azy ireo tsirairay avy. Rehefa mpanao politika ianao a, indrindra indrindra solombavam-bahoaka zany a, tokony ho modely eo amin'ny fiarahamonina. Zany depute mila vonjy zany efa fantatritsika ny tantarany. Mba hanontanianareo mpanao gazety hoe raha ohatra ka tsy miaraka amin'ny fitondrana izy dia mba ahoana? Tsy mahavita tsy miaraka fitondrana zany, nanao team izy. Rehefa resiresy ny team dia iny izy fa niditra tao anatin'ny VPMMMM. Dia rehefa velombelona tao anatin'ny VPMMMM izy a, dia avy eo a niala tao anatin'ny VPMMMM indray a, dia niaraka tamin'ny HVM, dia androany izy a miaraka amin'ny fitondrana izay misy amin'izao fotoana izao. Fa tamin'ny nanohana fitondrana tsy teo izy, tsy nanohana ny fitondrana io mihitsy izy. Ka androany a dia zay no afatra omena ny solombavam-bahoaka mila vonjy a, ianao tsy manana compte à rendre amin'ny MMM ary tsy mpikambana MMM ianao a, ka tonga anao anome an'ireny a teny tsy voahevitra ireny. Fa raha ohatra ka tena tia tanindrazana ianao dia ataovy a zay iadina mafy, iadio mafy zay hahatanterahan'ny projet efa ao a, mba hamatsiana ny rano a any amin'iny faritra androa iny a. Fa atreto mbola izy a mbola tsy tanteraka fa io ny tokony a edinao mafy fa tsy lozanao manaratsy a ny antoko MMM. Raha tsy hivina hatrany, isan'ny ireo solombavam-bahoaka niaro sy nanohana ny fitondrana HVM tamin'ny fotoanandrony ny solombavam-bahoaka mila vonjy Philobert, avy eo nivadikana mpandany ny kandida avy amin'ny antoko team tamin'ny fifidianana filoham-pirenena afarany teo, ary ankehitriny milaza fa manohana tsy misy fepetra izao fitondrana misy izao ny tenany sy ny antoko avy. Fa ilaina ny fananana politika mazava raha tiana ny ampandroso ny asehatry ny indostria eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Hono teo anivo ny vondrona eropeanina tamin'ity androany ity i Madagasikara, izay tsy mbola manana akory izay politika izay ka na mamparisarisa ireo mpampiasa vola vahiny ho tonga ampiasan'ny volana eto amintsika amin'izao fotoana izao. Nambarany teo anivo ny vondrona eropeanina ihany koa fa tsy ampy fifampianoana sy fiaraha-miasa eo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina ho fampivoarana ny sehatry ny indostria amin'ny akapobeny. Fomba iray ahafahana mamany olona ny tsy fananan'asa ny fanokafana orinasa vaovao ho an'ny eto Madagasikara, sarotra ny fanatanterahana izany hoe nisy olo tena maharitry ny vondrona eropeanina androany no ny tsifisin'ny drafitra sy ny politika mazava aproboroboana ny indostria. Ankoatra io, ilaina ny fifampitokisana sy ny fifampianoana eo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina hoy izy ireo. Tranga izay tsy ampy raha ny eto Madagasikara manokana ka nahatonga ny delegasion'ny vondrona eropeanina nanao ny TRE na ny table ronde ekonomika. Resy lahatra izahay fa manana ny anjara toerany lehibe ny sehatra tsy miankina amin'ny fampivoarana ny toekarenym-pirenena. Io no nahatonga ny fikarakarana ity fionana andatabatra boribory eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana ity. Ho sarotra ny ampiroboroboana ny sehatra tsy miankina amin'izay toekarena izay raha tsy feno ireo fepetra sy antoka takian'ny mpamatsy vola io ambarako io izay andraikitry ny fanjakana. Na izany aza,
Eto izahay manohana sy mitady ny fomba ahafahany sehatra tsy miankina sy ny fanjakana mametraka tanjona iraisana, dia ny fampandrosoana ara-toekarena, sosialy ary ny ara-tontolo iainana. Eo ihany koa ny famoronana asa sy ny fiarahana mametraka viana amin'ny ho avy. Le développement économique, social, environnemental dans une perspective durable et créer des emplois. Ilaina ny fisarihana mpampiasa vola vahiny hoy ny vondrona eropeana, saingy tokony omena sehatra ihany koa ireo mpandrara avy eto an-toerana. La confiance des investisseurs étrangers se base aussi sur la confiance des opérateurs économiques du pays. Mifampiankina ny mpandrara avy eto an-toerana sy ny avy any ivelany ho sarotra amin'ireo mpampiasa vola vahiny no hisehatra eto Madagasikara raha toa ka ireo mpandrara malagasy aza tsy mahazo antoka sy maro-toerana eto amin'ny taniny. Noho izany, zava-dehibe ho an'ny vondrona eropeanina izay mpiara-miasa sy manohana ho fampandrosoana ity firenena ity, miandry mpamatsy vola manaja ny fepetra ara-tsosialy sy ara-tontolo iainany ho afaka hamorona asa maharitra io fenitra io, izay tsy mbola ny mpampiasa vola rehetra no manaja azy. Sahy ny vondrona eropeanina araka izany, ny fampirisiana ireo mpamatsy vola avy any ivelany isy ny fampandrosoana lovain-jafy eto Madagasikara, everina ifahoriana izao atrikasa izao isy ny fitovim-pijery sy fifanarahana eo amin'ireo sehatra tsy miankina sy ny fanjakana, andrasana ny fiovan'ny tondrozotra izay ahitana ireo fepetra ho raisina sy ireo fanavaozana mila atao mba isy ny vokatra azo tsapain-tanana anatin'ny fotoana fohy. Nisy androany ny atrikasa niarahan'ny vondrona eropeanina sy ireo solotena avy amin'ny sehatra tsy miankina sy ny tompona andraikim-panjakana. Andrasana aorian'ny ity fihaonana ity, ny fisian'ny drafotra iraisana ampiroboroboana ireo orinasa madinika sy salanitsalany ary ireo mpandrara vaventy. Eo ihany koa ny famahanany olan'ny famatsiana herinaratra izay ankinany indostria, drafotra izay ho azo ampiarina avy hatrany amahana ny olan'ny tsy fananana asa eto amin'ny firenena araka ny nambarany tompona andraikitra avy amin'ny vondrona eropeanina. Fanofarana ankehitriny ny fandrafetana ny volavolan-dalàna fanavaozana ny sataka be ny mpiasa mpanjakana. Teboka lehibe anatin'izay ny fametrahana ny sata iombona ndreo mpiasa mpanjakana isan'ny tokony raha ny fanazavana netin'ny tompony andraikitra makasika izay. Eo ihany koa ny fanatsaran'ireo fepetra manokana makasika ny fandraisana ho mpiasa mpanjakana. Abraham Randriamanana. Taorian'ny fankakevitra sy ny dinika niarahana tamin'ireo mpiantsehatra maro lafo toy ny avy amin'ny sendika ny mpiasam-panjakana sy ireo tompona andraikitra isan'ambaratongany tafatsangana ankehitriny ny volavolan-dalàna fanavaozana ny sata kakapobe ny mpiasam-panjakana. Tanjona amin'izany ny fanatsarana ny sata hifanaraka amin'ny vanim-potoana ankehitriny eo amin'ny fomba fiasa sy ny fandraisana ireo mpiasam-panjakana vaovao. Ny fidirana mpiasam-panjakana raha ny voalaza ao anatin'ny volavolan-dalàna io a, ny fidirana mpiasam-panjakana dia natao majorité civile. Zany hoe tsy olona 80 taona no lasa mpiasam-panjakana fa natao 20 taona ny farafahakeliny. Ohatra zao zay. Sahala amin'izay ihany koa ny resaka âge limite d'âge de retraite. Zany hoe ny taona isotroan'ny mpiasam-panjakana ronono. Satria raha 60 taona izy teo aloha dia misy sosokevitra ato hoe ahoana raha 20 taona na 50 taona androany moa hitantsika ao ny zavatra voarakitra ao anatin'izay a, fa raha ohatra ka niemitra kely 20 taona ny fidirana ngamba lozika raha ohatra ka miemitra kely ihany koa ny fiafarana. Indrindraindrindra ihany koa izay tsy ambanin-javatra fa ny ratification na convention izay manome lanja sy manome vahana bebe kokoa ny resaka négociation collective sy ny resaka liberté syndicale eo anivon'ny asa mpanjakana. Ankoatra izay, anatin'ity volavolan-dalàna ity ihany koa ankehitriny ny fisian'ny sata iombonana ho an'ireo mpiasa mpanjakana isan-sokajiny ahafahana mametraka ny fitovian-danja raha ny fanazavana toy ny eo amin'ny sehatry ny fandrarana ny fonja. Mba hampirindra an'le hoe zoan'olombelona na mpiasa koa manana ny zohany koa mpiasa fa tsy hoe le voafonja ihany jerena fa mpiasa indrindraindrindra satria raha marary ireo na faible ireo ara-bola sy ny zavatra rehetrarehetra mety hiteraka problema foana hoe kolokolo atsy kolokolo ary dia zay zany aloha ny anay amin'ny lafi ny fandrarana ny fonja hoe fanamboarana firafitry ny trano fa ny olombelona koa zany mila amboarina indrindraindrindra. Mbola tsondriko eto le fitaovana le masy transisy a, amiko a efa tsy mendrika an'izany tsony fiambinana ny fonja satria raha manapoaka an'iny ianao ohatra mety any amin'ny rindrina iny mety ny rindrina indray no rava fa ny olona lany mandositra tsy hita hoe atao akory fa angatahako zany fanovana an'la fitaovam-piadiana koa eo anivon'ny fandrarana ny fonja eo fa efa dia mahamenatra be zay zavatra zay. Ampandalovina eo anivon'ny filan-kevitra ambonin'ny asam-panjakana ankehitriny ity volavolan-dalàna ity, mialoana metrahana izany ny anivon'ny antenimiera raha ny nambaran'ny tompony andraikitra. Fa manatanteraka fitsidihana eto Madagasikara amin'izao fotoana ireo hiraka avy amin'ny conseil consultatif électoral ao anatin'ny SADEC fitsidihana izay ihonan'izy ireo amin'ny mpisehatra rehetra amin'ny fividianana toy ny antoko politika, ny firaisamonim-pirenena, ny CNI, ny mpanao gazety sy ny maro hafa.
Fitsidihana izay natao hakana hevitra amin'ireo mpisehatra ahafahana manatsara ny fizotry ny fividianana. Amin'izao hakatoky ny fanomanana ny fividianana mitohana 20/2020 izao. Tanjon'ny fitsidihana ataon'ireo mpikambana ao anatin'ny conseil consultatif électoral eo anivon'ny SADC. Ny hakana ny hevitry ny mpisehatra ara-pividianana ka hanaovana tombana ny fividianana mitohana 8/2020. Ary anarenana ny lesoka hita tao anatin'izay ihany koa. Tanjona ihany koa ny anampian'ireo firenena izay mivondrana ao anatin'ny SADC manoloana ny fanomanana ny fividianana. Aorian'izao fandalovana eto amintsika izao andefa tatitra amin'ny SADC fohibe izy ireo ka hamoaka ireo fehikevitra izay hitany nandritra ny fakakevitra nataony. Raha ny fanazavana moa mbola hiverina eto amintsika izy ireo mialohan'izay fividianana tao ny taona 20/2020 izay. Dia izay ihany koa no entintsika misento anaty doka fovetivety ny mosary any amin'ny distrika ny Befotaka Atsimo amin'izao fotoana izao izay hamoizana hain'ny olona maro ihany koa eo ihany koa ny fitiny lalaon'ny songadina ao anatin'ny fiadina ny tompon-daka. Eran-tany eo amin'ny taranja baolina kitra rehefa avy eo no anarantsika izay. Black Friday chez Telma. Ce vendredi 25 novembre, profitez de moins 10% jusqu'à moins 50% de remise sur les téléphones, les smartphones et la MiFi Telma. Rendez-vous vite en Telma Shop. Ina, ti avitam soja vo fantan, ba apatir je karazatsakaf karakarenao. Ni menaka Ina, ti aitana omega 3, si omega 6. Ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina, ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, isatra amin'ny telo sy roa arivo. La farine ara-pahasalamana, tsara kalitao, azo ampiasaina amin'ny nahandro rehetra. Vokatra vita malagasy ary hitanao eny amin'ny mpanjara rehetra. Tsy hoela ny la farine sy le pain amin'ny lanjany ray kilao. Les minoteries de l'océan Indien. Vita malagasy. Maro dumu ka fa na peseku fa France call fu ileku. Yutare, yumeka. Mule sa di efficaci, monsieur moustika cita tras. Monsieur moustika cita tras. Casa mi alam. France call. Manice. Si mane pucho. France call. Badini jusqu'à mare jengi. France call. Matura piramida na miaraka amin'ny France call. Université PEF, parcours études et formations. Trois filières au choix. Informatique, deux options. Développement d'applications et web, réseau et bases de données. Droit, diplomatie et relations internationales. Management et administration des affaires pour obtenir les diplômes de licence et master suivant le système LMD. Admission sur sélection de dossiers et entretien. Rentrée en L1, 6 décembre 2022. Inscription ouverte au Cap 3000 Anjar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. Université PEF, l'excellence à portée de main. Super pouvoir
que nous avons tous, c'est le rire. Et tout ce qui en use nous font du bien. C'est pourquoi nous pensons que nous devons rire plus, car cela rend la vie plus belle. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Projet pour des budgets serrés. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Mamerina ny araba tomboka lasia tomboka vavy tonga soa indray ato anatin'ny tapany afaro. Am fampalalambavao amin'ity alay ity isantarantsika izay. Anomboka ampiasan'ny famantsiam-bola azo ny avy amin'ny AFD ireo kommuna maherin'ny 30 izay miviondrina ao anatin'ny IPAM na ny ivom-panajariana ny tanànana Antananarivo sy ny manodidina. Tantsoroka ho an'ireo kommuna ny antom-pirisian'ny IPAM ary sehatr'asa miisa efatra lehibe. Ao anatin'ny kommuna arak'izany no hiasan'ny fikambanana. Ho an'ny kommuna manandriana manokana izay mpikambana ao anatin'ny IPAM. Manana ivotoerana fitrandrana fako lehibe ny kommuna izay tsy vitan'izy ireo ny fitantanana azy. Raha tsy teo ny tantsoroka avy amin'ny IPAM hoy ny fanazavana nentiny ben'ny tanàna mahakasika izay. Mahery ny 574 tapitrisa ariary no azon'ny fikambanana IPAM na ny ivom-panajariana ny tanànana Antananarivo sy ny manodidina. Ampahany amin'ny famatsiam-bola izay tokony ho azony avy amin'ny AFD na ny Agence Française de Développement io azo io raha ny fanazavana. Ny urbanisme, ny fitanterana, ny fananatandry, ny manodidina ny fako, ny hetra no isan'ny sehatra hitondran'ny IPAM tantsoroka eny anivon'ny kommuna mpikambana ao aminy. Ka tombony lehibe ho an'izay kommuna izay atao hoe membre amin'izany IPAM izany ny fidiran'io fikambanana io satria dia misy tantsoroka avy aty amin'ny IPAM hoentina ho an'ireo kommuna ireo tahaka ny ahoana ny fampitomboana ny fidiram-bola fanatsarana fidiraketra ho an'ny kommuna sirairay avy. Io ihany koa ny resaka fitaterana amin'ireo kommuna ireo marina fa dia manana olana daholo ireo kommuna manodidina ireo resaka transport na bus na inona dia anjaran'ny IPAM no mijery an'izay hoe tahakitahaka ny ahoana ny rafitra apetraka ara-pitaterana eto amin'ity kommuna ity. Eo ihany koa ny resaka ara-panalatany. Be dia be isika no mbola kommuna manana an'izany olana araka ny tany izany dia anjaran'ny IPAM mitondra an'izay antsoina hoe tantana angana hoe accompagnement ho an'ireo kommuna mila an'izany rehetra izany. Ho an'ny kommuna manandriana manokana, tombontsomary no azon'ny kommuna noho ny mampikambana azy ao amin'ny IPAM raha ny fanazavana. Anisan'izany ny fahaiza-mitantana ny fitoerana lehibe ho amin'ny fitrandrahana ny fako. Ho an'ny manandriana manokana izay mpikambana feno amin'izany IPAM izany sady mitantana ny folohevitry ny filankevi-pitantanana dia tombony ho anay satria dia manana lesona hoe fanariam-pako izay. Hoe centre de tri ao manandriana. Ngeza be izy io nefa dia somary tsy voafehy ilay izy. Ka eo no tombony amin'ny maha IPAM anay satria dia ireo IPAM io no manome tantsoroka anay hoe tahakitahaka izao no fanaovana an'izany fikarakarana fako izany hoe triage déchet. Dia zareo ihany koa no mahita hoe tahakitahaka izao no mety ho tombony ho an'ny kommuna manandriana ka izay no tombony lehibe ho an'ny kommuna ny amin'izay resaka déchet izay. Totosandroany teny amin'ny motel anosy ny fivoriam-ben'ny mpikambana eo anivon'ny IPAM ka ben'ny tanàna maherin'ny 30 no tonga nanatrika izany. Tanjon'ny fivoriana ny anapahana hevitra ny amin'izay tetikasa ho tanterahana eny anivon'ny kommuna tsirairay avy taorian'ny fivoahan'ny famatsiam-bola avy amin'ny AFD. Fa miankina amin'ny fahombiazany tetika sambady vy ny afahan'ireo mpandraharaha japonais. Miroso kelikely amin'ny fampiasam-bola eto Madagasikara amin'izao fotoana izao raha nambarany maso vohiny tamin'n'ity androany ity. Ny tetika izay isan'ny lehibe indrindra amin'ireo fiaraha-miasa ny Madagasikara sy Japon izay efa maharitra 50 taona amin'izao fotoana izao ary modely ho an'ny fampiasam-bola ho an'ireo mpandraharaha japonais maro izay mampiasa ny volany eto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao Abraham raha andriamanana.
Miantoka ny 50% ny fampiasam-bola eo anivon'ny tetika sambatifia ankehitriny ny mpandraharaha japone, tetika sa izay isan'ny lehibe eto Madagasikara mikasika ny fitrandrahana ny harena kibon'ny tany toy ny kobalt sy ny nikel ary manamarika ny fiaraha-miasa amin'ny firenena japone. Antenena ankehitriny ny fahombiazan'ity tetika sa ity ahafahana misarika ireo mpandraharaha avy any Japon noho ny fampiasam-bola sy ampiroborobo ny fifandraisana eo amin'ny firenena roantonta raha ny fanazavana. L'investissement des entreprises japonaises. Ny fampiasam-bolan'ireo orinasa japone dia miankina amin'ny fahafenoan'ireo fepetra samihafa. Na eo amin'ny sehatry ny foto-drafitrasa na ihany koa ny eo amin'ny lafin'ny famokarana angovo. Araka izany rehefa hita fa mahaomby ny tetika sambatovia dia antenaina fa isy ireo orinasa japone na orinasa hafa izay anao modely ity orinasa ity. Efa miroso amin'ny fanatanterahana ireo fiaraha-miasa isika ankehitriny fa raha mikasika ny fampiasam-bola manokana, everiko fa mbola mila maharitra kely isika. Je crois qu'il faut attendre encore un petit peu. Izany kilany, nanamafy ny fanohana ny Japone ny firenena malagasy androany masivon'ny Japon amin'ny alalan'ireo tetika asa samihafa toy ny fananganana foto-drafitrasa sy ny fifanankalozana ara-kolotsaina sy ara-toekarena. Totosandroany tetsivandry ny famaranana ny fankalazana ny faha-enimpolo taona nisian'ny fiaraha-miasa eo Madagasikara sy Japon, toy ihany koa ny fahatongavan'ny masivo vaovaon'ny Japon monina sy miasa eto Madagasikara, Andriamatoa Bekoji. Manambahiny ny sampana fampalalam-bavao amin'ity alaty dia tsy izany fa ny filohany ZRP na ny association zazara-pitaiza moa izany miarabanao tonga soa atao anatiny fampalalam-bavao tovolahy misy ny hetsika goavana izay karakarainareo ny fafitony volana hatramin'ny fafolony volana desambra ho avy izao moa izany izy io a eto indrindra ianao hitondra ny ambangivangy ny makasika izay. Ya, misaotra betsaka efa nanasa androany dia miarabany mpijeriny Fofo eto amin'ny Cool TV. Ya, ny festival zazara-pitaiza moa sixième édition amin'ity taona ity a somary miavaka kely raha tamin'ny édition hatramin'izay satria amin'ity indray mitoraka ity izy a dia misy a eo amin'ny artiste fahiny eo amin'ny maherin'ny anakifolo eo zany nasaina andray anjara amin'io festival io mandritra ny efatr'andro be izao ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina moa ny atao. Dia ny tanjona moa hatramin'izay foana dia ny sady mampiakatra ny fahafantarana ny sy ny fampahafantarana ny artiste loco eto amintsika surtout ny artiste anatin'ny label kolontsaina mainty a sy ny artiste avy any amin'ny faritra toy ny artiste avy any Tamatavy sy ny avy any amin'ny Fianarantsoa. Arak'izay natsidika eo izay dia nanomboka tamin'ny taona 1520 no niainga ny festival moa izany ny hetsika ny tokarakarainareo a tamin'izany fotoana raha iverenantsika tsy nisy ny mpia tsisy mpanohana nareo tao anatiny fikarakarana ny hetsika samihafa amin'izao fotoana izao tsika tonga ao anatin'ny sixième édition a nanahoana ny nafahana nataontsika hoe surmonté nataontsika hoe ny roso foana tao anatin'izay na dia teo aza izay hoe tsy fisihan'ny mpanohan'izay tany am-piandohana. Iany sarotra ilay izy aloha satria ny eto amintsika koa ny tontolo ny resaka kolontsaina sy ny resaka mozika mbola somary manahirana izany ny fivelaranao anatiny efa misy ny artiste hoe afaka miainao anatin'ilay izy ny rehetrarehetra fa ho amin'ny mozika rapy a izay tontolo misy anay izany somary sarosarotra zay zavatra izay izany satria mbola be da be ny zavatra tsy mi-existe raha hoe ao anatin'ny hip-hop fotsiny na ataoko fotsiny hoe resaka plateforme na concert ohatran'izao festival azao tsy misy raha ohatra hoe misy artiste anaty rap dia hiseho eo izy dia ampahafantatra ny sanganasany sy ny zavatra ataony izy any dia misy midona amina olana ohatra hoe mety tsy manana enti-manana izy anatin'ny fampahafantarana ny hirany any amin'ny hainao manjery sy ny rehetrarehetra dia zavatra zany a obstacle sedrain'ny artiste gasy a toko hoe mety hoe natsy amin'ny akapobe a fa tsy ny rap ihany. De ny zavatra nataonay moa zany a sy ny hoe mety hoe avantage kelinay fotsiny a ny isanay zay zany a labela kolontsaina mainty misy artiste be da be tao anatin'ireo artiste reo zany ny herimpon'ireo sy ny ataoko hoe ny fitiavany an'la kolontsaina ny fihizanay foana an'la festival hatramin'izay a mba nafahana hoe ny existe koa ley satria arak'izay nyteneninao zay hoe tsy nisy mihitsy ny mpanohana tany am-piandohany fa tonga dia ny fiarahan'ny mpikambana amin'ny salah eo zany no nafahana ny tazana foana ny édition hatramin'izay. Tamin'ity taona ity moa zany a ny mpanohana petsaka tokoa ary tena isaorana dia isaorana tokoa satria hitako hoe nisy fiovana ley izy par rapport ny fahazahoan'ny olona zany le potentiel an'le mozika rapy amin'izay rehefa tsy ireny hoe aika ty zavatra ty misy potentiel loatra soa misy potentiel afaka trandrahana be ley izy a
misavatra afaka tao be dabe anatiny dia hitako hoe manomboka misokatra amin'izay zavatra izay ny annonceur sy ny société sy ny zavatra isan-karazany a manampy an'ilay kolontsaina tanora satria izay mihitsy koa ilay izy hoe zavatra mitouche tanora ilay izany a dia vao mainka miinteresse ny olona koa ny mandray anjara sy manampy an'ilay izy amin'izao Fendefeny ny fanazavana mahakasika izay a mazava ny hafatra moa izany ho an'ny rehetra ao anatin'izay fa hotontosaina ny hafafito hatramin'ny hafafolo ny volana desambra ho avy izao ny hetsika lehibe karakarainy ny association ZRP moa izany ao anatin'izay ka hanasana ny rehetra ho avy mandritra ny ireo fotoana natanterana ny hetsika ireo ankasitrahana feno ianao Andriamatoa Tovolahy izay filohan'ny association ZRP na ny zazaram-pitaizany vahiny tato anatin'ny vavaonikolo tamin'ity alay ity Misaorapetsaka ny iva dia misaorapetsaka ny mpitsery a azadino ny manjifa ny tapakilo amin'ny official.com sy ny amin'ny point de fente rehetrarehetra efa mivoaka ao amin'ny paginy zazarapitaizao moa ny programme officiel ny festival dia asainareo anaraka tsy tapaka amin'ny pezy a dia fotoana amin'ny fafito hatramin'ny fahafolo volana desambra palais de sport izay Izay ny mahakasika iny hetsika iny fa nivoaka tao anatin'ny tatitry ny filakevitry ministra Omaly fa ho raisin'ny fanjakana malagasy antanana ny fandaminana mahakasika ny fanonieran'ireo olona voakasiky ny tetika asa priritema izay tsy maintsy miala amin'ny taniny amin'izao fotoan'izao ka isy ny fandrafetany amin'ny plan parcellaire miaraka amin'ny ministera misana ny fanajariana ny taniny nivoatra tamin'ny tatitra ihany koa ny fandraisan'ny fanjakana malagasy antanana ny sara-pitaterana anaparitahany ireo fitaovam-pianarana kit skolaira sy ny fampitaovana ho andro sekoly manara-penitra maro manenina madagasikara amin'izao fotoana izao fa mahakasika ny mosary any be fotaka atsimo izay amoizana ain'olona maro ihany koa dia mahafinoany tamin'ny taona 1958 mosary misy any an-toerana amin'izao fotoana izao ary lasa mihinana ny tsy fihinany ny vahoaka vokatr' izay maro no efa namony ainy vokatry ny hanohanana hoy ny tatitra nataony solombavam-bahoaka saingy fady any an-toerana ny manisa maty ka tsy fantatra mazava ny tarehimarika momb'izay amin'izao fotoana izao onona saina Iaho zao sa dimampito folo tao a simbonay tamin'ny sarako ty azy anao loana da mitrehitre aminareo a mata Helena, Helena, sy mbonay tamin'ny sarako ty a taorita da kely taho za sy misy rikandro ino va mahampitsere mpambolesy la sy misy rikandro da be misary sa e misary eto a da mazeka e misary aminay eto a sambonay tarako ty koa elagnynaha elanahy na enimpolo tao anahy sambonay tamin'ny sarako ty a da tena sikoatra misara aminay eto a dimazato sy arivo aba eka kapoka evary tsy mbola nisy salama tamin'ity taona ity ory ray aman-dreny avy ao ranotsara distrika ny befotaka atsimo raha ny anohanana vokatry ny haitany tafiakatra 500 sy arivo hatramin'ny 500 sy 2 arivo ariary ny kapokyny vary ary 2 arivo ihany koa ny rano iray bidon raha mahita vokatry io fahalafosana sy tsy fisian'ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro io mihinakinam-poana araka ny fomba fiteni ny mponina hoy ny solombavam-bahoaka dia ao anatyizay anohanana izay voalohany fa tsy misy le vary zay dia efa sisy ny mangahazo dia efa sisy ny bokala izany hoe ireo ataoko hoe foto-tsakafo niaina ireto izany tsy misy dia voalohany izany tsy misy ireo ny hoaniny faharoa efa sy mihina ny telo isan'andro izy dia ny zavatra sisa hohaniny izao misy tao anaty roa volana zavatra tena tsy fihinana izany hoe misy hoe ringiritra izay zavatra maniry ihany izany hoefa nisy ao anatin'ny ray volana roa volana olona satria izany andeha tourne tany dia hoe reto no hoaninay fa zavatra tsy fohanina zavatra maniry sy nambolena voajanahary dia ireo no hoanina jiste amenona kibo indraindray ravinanana fotsiny no hoanina ireo no profo hita maso izay moa izany mandeha misiry tere dia mahita an'izay zavatra izay maro ireo namony ainy vokatra izay mosary izay raha ny fanazavana saingy fady any amin'iny faritra iny ny manisa ireo maty ary enatra ho an'ny fianakaviana ny fisiny famoizana aina vokatry ny anohanana antony tsy hahafantarana ny isan'ireo efa lavo amisika miteny izao izany raha ny mponina ny distrika ny befotaka sidy dia mahery kely ny eo amin'ny 28% ny mponina agny dia noana ary raha ny tena marina tato anatin'ny 2 volana dia efa misy ny maty fa le culture ny fomba any aminay fahadoanay le manisa maty ary fahafambarako ho an'ny fianakaviana no milaza hoe maty ny anohanana hoe rehefa misy ny maty tonga dia alevina dia anyka izany tsy sarotra na manontany sefoko tany ianao angamy tokony fantarina ohatra an'izay fa izay ny overinay ohatra ny maty rehetrarehetra io fa sisy izany mila isaina rehefa maty ny anohanana
Kere tateraka ny amin'ny distrikan'ny Befotaka noho izay sifisian'ny ora sy ny sifisian'ny vokatra izay. Maro ireo nivarotra ny taniny sy ny tanimbolony mba ho atao vatsy sy saran-dalana ka lasa ny findramonina ho hiatrany solombavam-bahoaka. Ho an'ireo amin'ny distrikan'ny Befotaka atsimo, antsorony mandidy no safidin'ny ankamaroan'ireo mpifindramonina amin'ny ankapeny. Atreto, miandry ny rehetra amin'ny famadihana ho asa sy vokatra azo tsapahitanana. Ilay atrikasa natao amongorana ny kere any amin'ny faritra atsimo no tanterahan'ny fitondram-panjakana roa taona lasa izay. Iny izany vao hoe mihinany tsy fihinany araka ny fomba fiteny ny mponina ny Befotaka atsimo manoloana izay any hoanan'izay. Fa ivena kely eto andrenivohitra isika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Mpitondra taksi moto manodidina ny 200 amin'izao fotoana no nahazo ny karatra famantarana manokana. Avy amin'ny kooperativa n'izy ireo na ny VMTM manany vondro mpitondra taksi moto eto Madagasikara. Anavahana azy ireo amin'ireo clandestin na ny tsy ara-dalàna no antony nandraisana ny fanapaha-kevitra. Isany koa moa ao anatin'izay ny fanaovana fanamiana iraisana ho an'ireo mpanamory ny taksi moto ireo. Ho fanatsarana ny asan'ny taksi moto hatrany ihany koa. Misy ny fiaraha-miasa amin'ny tompony andraikitra amin'ny komisaria anara-maso ny fomba fiasan'izy ireo ny taksi moto izay nahazo ny fahazoan-dalana miasa avy amin'ny komunina Antananarivo renivohitra. Raha iverenantsika ny momba izay fanampahazavana. Raha mahalala izany izao ilay resaka sécurité a. Dia misy resaka sitomahery ao anatiny, asan-jola ao anatiny. Dia amin'ny alalan'ny kodiaran-droa nanaovan'io asa ratsy an'ireo a. Dia anisany a miaro an'izay izany izahay. Izany arovana ilay asa. Izany hoe misy fiaraha-miasa eo anivon'ny komisaria sentrale. Dia misy kontrôlera izany ho apetraka. Izay anara-maso a sy andrindra sy ametraka an'izay lamina isaky ny fiatsonana iasan'ny tanora amin'io resaka taksi moto io. Dia ao ihany koa dia misy marika anankiray marika ahafantarana ihany hoe ireto ilay tena isehatra ao anatin'ny taksi moto sy anara-dalàna. Ireto tsy izy. Dia misy amin'ny alalan'ny karatra moa izany ilay izy a. Misy karatra izay ombonana io a. Misy numéro de série ao anatin'ilay izy. Afantarana izany hoe mba tsy azo kopiena moa izany ao anatin'ilay le hoe misy mantsy pirate tsy karabida be ao anatiny. Fa mahakasika ny asiam-piariana le tsy kosa indray dia tsy mifanaraka amin'ny masokarena sy ny fisondry ny vidim-piainana. Ny vidim-bokatra andraisan'ireo mpanangom-bokatra azy amin'izao fotoana izao. Ho ireo tantsaha ao anatin'izao fisokafan'ny taom-pihotazan'izao etsy ankilan'izay. Efa niroso avy hatrany tamin'ny fanondranana ihany koa ireo mpandraharaha. Kolo Toamasina. Misy ny efa masaka tsara, misy kosa ny somary mbola mantamanta raha ny vokatra letchi hita teny amin'ny tantsa androany. Andro faharoa ny sokafady taom-pihotazana letchi 2020. Ambetitenin'ireo tantsa ny faharatsiny ny kalitaon'ny vokatra izay miaratsy isan-taona noho ny fihenan'ny rotsakorana. Tsy nahitana fivoarana ihany koa ny vidin'ny vokatra ny fotony raha hoarina amin'ny fidangan'ny vidim-piainana. Raha ho an'ny tantsam-pamboly izany raha resaka kalitaon'ny vokatra tamin'ny taona ity tsy dia tsara loatra izany izy par rapport tamin'ny lasana. Satria vokatra tsy dia nisy, oranandro tsy ampy. Na ny angezan'ny letchinay izao dia somary nienkegna kely tamin'ity taona ity fa tsy ohatra ny tamin'ny lasana. Letchinay ity izany izao tsy mety karakaraina firandro izany satria mipetraka eto aminay eto izany letchinay tonga dia alaina eto amin'ny maraina dia hariva efa entina ampidirina. Angalanjareo anazy aty apotony izao dia tena mora e. Eo amin'ny tsy haiko na hoe 5000 eo angamba izy ity na 5500 mbola miady varotra. Satria angalanjareo aminay apotony aty izao ny garaba anankiray 90,000. Anefa izany raha mety tretra le vidim-piainana izay tokony efa tsy ohatr'izay tsondro tantatena lasa tsy perte izany izay tantsaham-bamboly e. Satria le 90,000 ray garaba be nefany fitoran-dray tsinay izao nahintsagna ray fitorana agny amin'ny 5 garaba, 4 garaba ny ray fitorana. Anefa vidina amin'ny 90,000 dia tena hita hoe perte ihany izy raha amin'ilay vidim-piainana izao izany jerevana dia perte izay tantsaha amin'ilay vidim-bokatra. Dia mba mangataka mihitsy izany izay raha mba mety mba jerena akaiky izany mombanay tantsaha amin'ilay vidin'izay vokatra izay. Vidiny alongany dia ambany e. 6,000 ka hatramin'ny 7,000 izao angalany le mpanondrana le tsy dia raha tokony ho izy zany tokony agny amin'ny 10,000 farafaratsiny satria le fiainana ambony dia ambony amin'izao. Dia nefany marobe le zavatra karakaraina izay vao le tsy vokatra. Tsy maintsy misy maty antoka kely foagna alongany izy fa le raha le efa atao dia tsy maintsy atao foagna. Mpamboly izay mibokotra ratsy e.
madinika le tsy tsisy ranandro tsirindray mamina dia madinika zay izy 7000 zao andefasany amin'ny free deal 8000 garaba par jour zao ny kotane na dia io aza ny tsy fampian'ny rotsakorana izay nisy fiatraikany tamin'ny kalitao tsy nivokatra le tsy eto Madagasikara nefa ny faran'ny ratsindrindra ary tsy misy ahina ny fiantraikany izany eo amin'ny tsena iraisam-pirenena mampesapesatra satria anareo vahoaka zany mandra vola be raha teo tsy azahoany vola be somary mampesapesatra fa asa efa fatao izy ty tsy mety atao atao zany zay fagnaraha antandrometera sy ny mpanora le tsy misy eto Madagasikara surtout eto Tamatavy fa ny qualité somary miova hely satria tsy ampy oronandro miandro oronandro janahary foana zany mahampavetizy tsy arakarakara ny eritreretina zany ny zava-misy aminazy amin'izao tsy de ratsy loatra izy tsy farany tsara fa izy tsy ratsy donc manantena zay zany contrat efa ny fanaovany io zay mamita ny anjarany ny vazahapy vidy mamita ny anjarany efa miatrana ao amin'ny seranatsambo eto Tomasina ny sambro lehibe hitatitra ny vokatra izay hiparitaka any Eropa aloha amin'nyity andehany voalohany ity ho maly alina ihany dia efa nisy ny fanondranana ireo vokatra izay voakirakira ny ireo site exportateur misokatra tompoetazana atreto zany a dia 5-70 sy arivo ny olona naka agrément tatya faritratsinanana araka ny tapaka noferana ho 300 sy arivo ny vidiny letsia farany ambany amin'ity taona ity zany aza maika misangotra ny letsia raha ohatra ka mbola tsy masaka fa sambo anakiroa no alaka ny letsiatsikany a eto Tomasina ohatra ny isan'andro ka ny vidiny zany a dia tsy miova hafa le ohatra ny taloha hoe misy deuxième bateau de midika ny prix a fa prix zany a dia tsy miova ka dia izay minia mandika n'io vidiny letsia ambaniny zany hoe 300 sy arivo zany a dia mampafantatra ny manam-pefana afahana mandray a ny fepetra tandrify amin'izay atreto aloha zany a raha le sambo tonga eto aloha dia ho any eropa zany a ny destination le sambo anakoroa tonga eto alaka ny letsitsikany voalohany zany a eo amin'ny 6000 tonna latsaka kely eo ny hoentiny a dia ny sambo faharoa zany a eo amin'ny 9000 tonna latsaka kely io zany a tsy tokony ho taitaitra atsika fa le deuxième bateau aza maromaro kokoa ny letsia hoentiny a toy zay amin'ntya le voalohany ty 30 mahery kely eo zany ny isan'ny exportateur ny letsia misy ihany koa nefa zany a tsenam-barotra alefa any Dubai reny zany alefa anaty conteneur tsy mandeha mity sambo anakiroa ty zany a spesial hitondra letsia natongaviny avy tany ho maly any koa no nanainga ny fanondranana voalohany tamin'ny alalan'ny fiaramanidina ho famatsinany eropa ireo letsia voafantana tsy misy sofra arak'izany no hiditra voalohany eo amin'ny tsena iraisam-pirenena amin'n'ity herinandro ity fatsiliana firy amin'ny famakiana baiboly intsony ny ankamaroan'ny olona amin'izao fotoany izao noho ny fahasarotam-piainana raha ny fanadiadiana natao tamin'n'ity androany ity na izany na tsy izany efa maro ireo miverina tsikelikely amin'ny famakiana sy fiainana ny tenin'andriamanitra hoy ny mpitandrina sy ireo olontsotra sendra ny mpanao gazety tamin'n'ity androany ity daniela mino arsoa amin'ny akapobeny tsy maritsika ny ankamaroan'ny olona eto Madagasikara ny famakiana baiboly vokatry ny fiakaran'ny vidim-boky sy ny vidin'entana amin'ny akapobeny raha ny fanadidinana tao lasa laharam-pamehana sy vaindohan-draharaha ny ara-batana ka adiny ny ara-panahy miazakazaky ny fiainana aloha anankiray dia ny anankiray a ho anatin'ny azakazaky ny fiainana mitombo koa ny miakatra koa ny vidin'ny baiboly amintsika miteny zao fa tsy ohatra ny teo aloha dia aleon'ny olona mividy sakafo ty zay hoe mividy baiboly satria misarosarotra ny olona zany hoe na ny boky fianaran'ny ankizy ary amintsika mite zao manahirana ny olona tsy takatry ny fahefany vidin'ny olona rehetra mihitsyny amin'ny fiangonana kristianina misy antsika zao a dia dehibe dabe ny olona any mba mivoatra mitady baiboly dia hoe zay avy nampiasainareo tany ka tsy ampiasainareo tsony a mba angonigony dia alefasa ty aminay ampiasainay na izany maro ireo miverina tsikelikely amin'ny famakiana baiboly noho ny fivoaran'ny teknôlôjia sy ny fitaovan-tserasera izay manampy sy manamora ny famakiana baiboly araka ny fanehokevitra ireo nanaovana fanadidiana androany misy ny mamaky baiboly ka ary tsy vitsy fa miabetsaka ro zy a satria ny baiboly efa azo fitinina ao anatin'ny telefonina d
de ce voteri mătundra în lebucă pe nu la fa facă mă macă pe bol, nu la n-a din ceva ta masină rai fost, nu la n-a de telefon. Mă n-a lanța îngheza pe mă pe bol, am creștian, n-a să tine n-a tine n-a remantă. Ita masă, și a să pe tine n-a nefă cu ei n-a n-a cu lini. Mă macă pe bol, ia, mă macă ni mufnei n-a isanandru. Mă pe bol, să ne-a de surăța masină. Ce voteri, tine n-a remantă, ne-a n-a tine pe bol, ia. Să mi scute în satana, etna, ila sana ieft. Au anat în pe bul, ce eu acur nu am afa. Etna, ila sana, ane una san ni funarșa de manci. Da fiți ce anat în niandru, resa pirenena oani pe bul, niandru ne facem ropul novembr. Tona natau anerena în fuama panan iuln, arcua ne tana nazireu azut, huamak si iena izai volază în pe bul. Ni pe bul, atim... Manambarele fiainan om Jesu Christi izay tena ivony ary ahitantsika ireo fitsipim-piainana maro samihafa izay fitiavana ny tena votoatany raketiny soratra masina na ny baiboly izay ahafahantsika tonga any amin'ilay fiainana mandrakizay mpanantenan'ny tompo. Amin'izao andro iraisam-pirenena ho an'ny baiboly izao, izy io moa amin'ny ankapobeny tato anatin'ny valotaona ny tena ny mariana io andro ny baiboly io nanomboka tamin'ny 24 novambra taona 2020 izay nainga avy any Etats-Unis ary ny tena tanjo ny tiandro amin'ny baiboly tia dia ny ampahirezana sy ampirisiana ny olona hamaky baiboly isan'andro satria ao no hafahana manovo fiainana. Tsy aivina, ahitana andiateny sy toko mari ny baiboly ary voazara anatin'ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao ara-tantara nosoratana tao anatin'ny 500 taona ary ahitana mpanoratra maherin'ny 40 izany. Izay ihany koa no hoentsika miampita ao anatin'ny amaresaka iraisam-pirenena amin'ity ala ity. Tafiakatra 70 sy 70 arivo sy 3 alina ireo olona voamana fa tratran'ny COVID-19 tao Sina omaly alarobia na teo aza ny ezaka nataon'ny fitondrana any an-toerana amin'ny Tsiparihan'ny valinaretina amin'izao fotoan'izao. Misy ny fitiliana fa ho be izay napetraka sy ny fepetra ara-pahasalamana enti miady momba izay saingy amin'ireo vahiny no anaovana ny fiboany fepetra izay mampitraotra ny vahoaka any an-toerana amin'izao fotoan'izao. Tahaka izao ny fanoerana ataon'ny mponina ao Sina ny fepetra ara-pahasalamana ataon'ny fitondrana any an-toerana amin'izao. Fanoerana ny fanakatonana ireo orinasa mpamokatra any an-toerana vokatry ny fiakarany tany olona voamarina fa mitondra ny valanaretina COVID-19. Misaraka izany fihetsiketsehana sy ny fifandonana teo amin'ny mponina sy ireo mpitandro ny filaminana. Raha ny fantatra, tsy empitra amin'ny fiafanamafisana ny fepetra ara-pahasalamana ny fitondrana any an-toerana. Amin'izao, nahatratra salany safarany ambony ny olona voamarina fa mitondra ny valanaretina COVID-19 araka ny nambara ny tompon'andraikitra any an-toerana androany. Izy ireo izay nampitombo ny fiobohana amin'izao, nampitombo ny fitiliana faobe ary ny fanamafisana ny fepetra amin'ireo vahiny. Fepetra izay nampitrotra ny vahoaka any an-toerana amin'izao. Raha ny vaovao iray, tafiakatra 70 sy 70 sy arivo sy 3 alina ireo olona voamarina fa mitondra ny valanaretina COVID-19 tao Sina omaly alarobi. Ka ny 70 sy 75 sy 70 sy 2 alina amin'ireo olona ireo no efa ahitana soritra aretina avokoa. Io no salanisa ambony indrindra hatramin'ny volana avril raha ny fanambarana nataon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka avy any an-toerana. Mifarana eto ihany koa ny fampahalalam-bavao any androany, mbola maro mifandahana hoentina aminao amin'ity ala ity ka isan'izany horonantsara mitondra ny lohatenitara anatin'ny sokajy sy drama ireny izy io ka hanasana anao hatrany tsy hisaraka aminay. Veloma, mara-pitafy indray ary tomboka lasy tomboka vavy. Veloma tomboka. Vous a présenté Ni Vavao. La Fajina Arapasalaman. Tsara Kaltao. Azon Pisenam Nanjrich.
Naraino Tony Aracademy Elemoyini Vauvau. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Intaha pour un prix remisé à 240 000 arias. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. Rentrée en L1, 6 décembre 2022. Inscription ouverte au Cap 3000, Anjar. INA, plus raffinée que jamais. ITA, huilerie industrielle de Tamata, vous a présenté Ni Vavao. J'ai Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le Journal TV.